De la Francophonie moa iny ny vita, fa ny toetrantsika dia mitohy hatrany eto amin'ny televiziona malagasy. Fa raha jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetrandro rahampitso alatsinainy, dia toy izao izany: ny maraina dia somary andrahona ny aty amin'ny faritra morontsiraka atsinanan'ny nosy aty sy aty amin'ny atsimon'ny nosy aty. Ahita orana tandrifin-drahona kosa tsika aty amin'ny Nosy Be aty sy amin'iny morontsiraky Sofia iny. Torak'izay koa aty amin'ny faritry morontsiraka atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Faritra sisa moa dia ahitantsika masoandro na rahona vitsy izany. Raha izay ary maraina, mety ahoana indray ny toetrantsika hariva? Ny hariva izany dia ahita orana tandrifindrahona rakotroka tsika saika iny afovoantany iny, izany hoe aty amin'ny Boeny, Bongolava, Analamanga, Vatovavy Fitovinany, aty Vakinankaratra sy Moromania ary Haute Matsiatra iny. Faritra sisa moa dia ahitana rahona sy masoandro mifandimby hatrany. Mari-panina vao vinavina rahampitso maraina indray dia eo amin'ny 18 sy 19 ny aty afovoantany. Amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny moa dia eo amin'ny 23 sy 24 degré Celsius izany. Raha ny tolakandro indray dia mbola mafana be hatrany tsika, 32 degré Celsius zao iny amin'iny Toliary iny, 33 ty Morondava, fa mbola 34 degré Celsius hatrany aty ny Maevatanàna iny. Raha ny toetrandro ndreto tanan-dehibe reto ndray dia toy izao izany: maina ny andro any Paris, Johannesburg sy Bangkok, fa hahita orana malefaka tsika any Nairobi sy any Milan. Ny toetrandro amin'ireo tanan-dehibe manodidina Madagasikara indray dia ahita orana malefaka tsika any Comores. Ny faritra sisa, izany hoe Maurice, Seychelles sy La Réunion, no maina ny andro. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity, fa manaraka indray veloma tompoko.